De salama daoly ô, salama daoly, salama daoly, ndao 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 ndao. Malakilaky manaova partage, manaova partage fa tsy tsy hijanona eto tsika androany. Fa zaza re zany. Ah, 17 heures 43. De aiza any Taiwan, any Thaïlande sa aiza? Ouh. Zao zao raha ohatra hoe any aminareo any de mihinana misaona le na le lasopy iny an. Somary masiatsiaka miaraka amin'ny coco iny izy de citron. Ouh, ay e. Oy. Tonga dia milamina tsara mihitsy na mihinana mihinana bibilava. Eny ara fa dia anombotsika poatratroka eo anatrehan'ny voninahitrareo izay manatrika ity fandaharana ity. Samby nahitsika ary samy nahare ny tsy ataoko resaka lava be satria efa maro zay resaka zay fa tsara fotsiny ny mahalala ny pitsopitsony ny zavatra miseho. Ny hoe nasain'ireto mpikarakara ny fikaonandoha Mpikarakara ny fikaonandoha aho fa tsy ny fiangonana ary raha nihaino tsara nareo omaly za tsy hoy za hoe ireto mpikarakara no tompon'andraikitra an'io fa tsy mino aho aho hoe ny ray aman-dreny pretra na ohatran'izany. Samby naheno daholo moa tsika zany Andriamatoa Andry Fekinana i Maître no tratra farany teo Ary izy no niteny niaraka tamina mpitandrina anankiray na pretra tsy fantatro hoe nasaina daholo ny Malagasy rehetra. Nahatafintohana ary nampivotofohan'ny maro iny ary anisan'izany isika teto amin'ity fandaharana ity satria tena zavatra tsy azo eritreretin'ny fanahy sy ny saina mandinika ny hoe rehefa misy karazan'olona ve zany afaka manitsakitsaka? Ary zay foana no mahatonga an'le fandehan'le raharaham-pirenena tsy mandeha any amin'ny tokony ze izy. Misy karazan'olona dia mieritreritra hoe tsy refesi-mandidy. Ary mety mahavita zava-doza mihitsy. Ny zavatra iraisan'ny rehetra rehetra dia ny lalàna. Ny lalàna. Na inona na inona fomba nivoahan'iny didy iny, na ahoana na ahoana, dia maro aloha ny Malagasy. Lavitr'isa ozy, na zavik'isa ozy ny Malagasy. Nangataka hoe meo ny déchéance de nationalité le bandy io. Ary raha ohatra raha hoe mandeha référendum zany zay ho any hoe ho an'olona ray, zay tsy de fanao, de sahako miteny aminareo fa mahatratra hatrany amin'ny 90% ny Malagasy no hiteny hoe Asory aminy ny nationalité maha malagasy azy. Zay zany le le izy an. Fa de misy olona zany ary mivoaka ny lalàna hoe il est déchu de sa nationalité malgache. Ary io lalàna mihitsy manoratra an'io anaty lalàna malagasy hoe rehefa mangataka ary ianao de very an'ity. Samihafa ny hoe de mbola kely ianao de efa vazaha. De mbola kely ianao de efa double nationalité. Ou la nationalité te revient, vous, vous revenez de droit. F'ity nangatahana dia voafaritry ny lalàmpanorenana na ny lalàna malagasy mihitsy ny hoe rehefa mangataka ny hafa ianao dia manarina ianao. Dia tampotampoka eo misy olona efa mazava tsara, mazava tsara mihitsy hoe fikaonandoham-pirenena. Concertation nationale. Dia misy olona, tsy hoe tsy fitiavana vazaha an, tsy any le, tsy izay mihitsy le izy, tsy hoe tsy fitiavana vahiny, tsy izay mihitsy le izy, fa dia tena tsy fitiavana amin'i Andry Rajoelina fotsiny izao dia tsy ilain'izy sy ny ekipany tonga manatrika eo. Izany hoe hatrany amin'ny fakany iray manontolo mihitsy izany tian'ilay Malagasy ahongotra mihitsy. Ao manko ny mieritreritra hoe mba ny antsika ve dia mafy noho ny Afrique du Sud? Tsy mitovy tompoko. Tsy mitovy. Ny antsika tsy racisme. Tsy mitovy mihitsy. Aza ampitoviana le démarche. Eo zany le izy. Fa natao ny fanadihadiana, Andriamatoa Andry Fiankinana dia niteny hoe nasaina izy, nasaina daholo ny Malagasy iray manontolo. Izy no niteny nahatonga an'iny ho fanapahan-kevitra azo lazaina ny besinimaro. Manjavozavo hoe iza ary misy pretra na mpitandrina filoham-pivavahana anankiray voatondrotondro hoe i anona no miketrika an'iny ary izy no tompon'andraikitra amin'iny. Mahalasa saina an! Be zany mipetraka ny doute hoe izy zany. Hanahirana ahy aloha ny hilaza an'izany eto satria rehefa natao ny fanadihadiana dia manahirana le izy fa samby mieritreritra any am-pony any am-panahiny any hoe indrindra indrindra fa ilay tompon'andraikitra hoe Zao manko ny zavatra tena mitranga zany amin'ity firenena ity e. Ary tena lazaiko anareo fa tena c'est un fléau an. C'est un cancer an. Tena hoe irrémédiable na incurable. Tena tia vola ny Malagasy. Tena tia vola ny Malagasy ary tena masa mivarotra fanahy mihitsy ny Malagasy. Ao anatin'izany fitiavana vola izany. Ary maro ny olona miova amin'io an. Miova noho ny fitobaky ny vola tampoka. Miova noho ny fieritreretana hoe tony ndry tokony ho ahy. Zay irery. Dia lasa manaonao foana amin'ny zavatra atao. Tena tsapako zany a. Tena mandinika ihany ianao zany, mieritreritra ihany ianao. Inona ara no mety hahatonga an'ilay olona hieritreritra an'izany hoe efa tsy gasy, efa tsy malagasy intsony ilay olona. Hoe andao asaina. Fa dia inona loatra no nampingampinga an'iny olona iny? Na io olona io hanao an'io zavatra io? Entin'ny fidedahana sa entin'ny inona? Samy manipulena olona ao anatin'io fanomanana io. Anontaniana maro no mipetraka ao anatin'izany. Za tsy miteny hoe tsisy valiny. Fa ny valiny ao anatin'ny sport national malagasy dia ny fanompoana Andriamanitra hafa mamony. Ahavitana zava-doza io an! Tena ahavitana zava-doza mihitsy. Ary eo no mahatonga antsika lasa hieritreritra hoe fa ahoana tokoa moa ity revy ity zany e? Ohatran'ny hoe niainga teny Analakely ny ny entana dia ronono misy tantely niainga teny. Niakatra teto a ino ty izy teo, niakatra teto Ambatomakanga andeha ho any amin'iny Jules Ferry iny, tsisy tantely intsony fa ronono sisa. Ary rehefa nidina amin'iny Jules Ferry iny ka nakeny amin'iny pont Behoririka iny, eo zany ny fotoana hihinanana an'le, hisotroana an'le ronono amin'ny tantely. Tsy ronono intsony no tao anatin'le zavatra. Fa lasa iny ity tambavy malagasy, le mangidy fa adinoko ny anarany, le manala palu sy ny karazany, tsy katrafay fa le le ohatran'ny manifinify iny e, mba le omeo kely anie zay mahatadidy eo e. Tonga de hoe ah niova an'ity le izy fa ity no mahasalama. Hum ronono sy tantely no niainga tany tany amin'ny 13 mai tompoko. Fa tsy rehefa tonga eto ilay izy dia lasa mivadika an'ity mangidy ity, ity mangarana ity. Ka dia hoe sotroy. Adino koa le tambavy zay. Tsy katra fay le izy fa mangidingidy zay izy e. Cousine raha tadidinao mba teneno hoe de sotroina le izy voatery misotro daholo ny rehetra rehetra. Izay ny sarintsarin'ity le resaka fivoriana teny Ivato ity. Rehefa nandeha teo amin'ny 13 mai ny tanora tsisy nahavaky an'io. Tsy tangena ka. Tsy tangena. Afero tany. Merci Malalatiana. Lasa afero tany le izy rehefa tonga teo amin'ny pont. Lasa afero tany le izy rehefa tonga tany amin'ny CCI Ivato. Rakonantitra daholo reto izy mianakavy. Reo izy. Nankaiza ny tanora? Tompon'ny sehatra. Tompon'ny revy. Tompon'ny tolona. Tompon'ny victoire. Rakonantitra daholo ny sary rehetra. Miala tsiny aho tompoko ô. Miala tsiny aho fa misy zavatra tsy mety ao. Misy zavatra tsy mety ao. Ary raha tsy mitandrina ny mpitondra fanjakana dia ny mpitondra fanjakana no voaendrikendrika. Ary nisaotra an'Andriamanitra tsy niditra tamin'ny organisation io. Fa misy olona ao anatin'le mouvement manao an'io organisation de tena manilaka fotsiny zao, manisaka ny tanora, ny Gen Z. Azo an-tsaina anie zany e. Manilaka ny Gen Y, Gen Boomers. Kany ka nakasisiny ireto tanora sasany. Ho avy hanao Toy vakana hono sa inona filaza azy? Ny déclaration an'ny tanora hoe zay tsy nahay hanatrika an'io ary tsy hanao an'io. Hanao nenay manokana zay. Za manokana dia sponsoriseko nareo, ampiko nareo. Dondomy ny varavarako, tsy hitako manko ny varavarana nidondomana anareo fa ampiko nareo. Tena tonga de hoe tena nandany e, pitika e, elao pa e. Ny tanora no namaky ny 13 mai. Ny tanora nitsakra teo. Masaka ny nandro. Nafana tsara ny tantely sy ronono niala teo. Tonga teny amin'ny CCI mivadika afery tany. Tanora mijoalajoala, bokobokon'ozatra. Tanora vonona ny hiady, manam-pahaizana. Na ny taty andafy na ny tany Madagasikara, vonona hitondra firenena. Tonga eny an-toerana. Rakomatitra daholo ny eo. Non. Tena miala tsiny tompoko aho. Miala tsiny. Tsy izay le zavatra. Ary zay no mahafantatra e. Iza aminareo parti politique ireo no matahotra ny ton matahotra ny tanora? Fantatra anie zany e. Nareo menakavy ireo matahotra ny tanora daholo ny Gen Z matahotra an'ireto Gen Z sy ny Gen Y ireto. Ary nareo no miezaka mihitsy hi-éliminer an'ireo nefa vao maika ireo hitambatra. Vao maika ireo hitambatra. Mba jereo anie ny za misy mpanao gazety zay tena mampalahelo ahy. Raha misy mpanao gazety tena mitolona, mikirapaka re, mikirapaka re, mikirapaka re, tena i Arifina, i Arifina Helisoa. Tena marina zany e. Ary tena nandana ny tany Antanimora mihitsy io asa fanaovan-gazety io. Fa nahomehy izy mianakavy. Mba nanontaniako i Arifino. Ianao ve mba nisy niantso ranabavy? Tsy nisy niantso aho izy. Tsy nisy niantso aho président. Ontsa anie foko reo olona e. Ontsa ny foko. Tena hoe tena tsisy malala mihitsy zany hoe fa ty zavatra ty de kitranotrano. Kitranotrano ty revy ty. Rehefa tsy kitranotrano de sandaina vola. Berija. Hitako izy ny sariny eo. Tsy ananako moa ny telephone. Nandramako ihany tamin'ny alina fa tsy mpinamana izay. Tamin'ny Facebook. Izay indray hitako teo. Nigadra anie izany Berija izany e. Nigadra anie izany Berija izany re olona e. Izaho zao vavolombelona, afaka mijoro vavolombelona amin'izany Berija, ary afaka tsy mandà an'izany koa i Bomba. Mba zavatra positif mba une fois nataon'i Bomba. Niangaviako anazy tamin'izany mba avoay hoa Berija handevona ny zanany. Misaotra anao ozy izy Bomba fa tena ho ataoko izany. Misy adversité goavana taminay sy Bomba ary na hatramin'izao ary. Zany nametraka ny anarany hoe Kapsiby. Zany nametraka ny anarany hoe Korotamby. Tsy zakan'ny vavoniny mihitsy. Niangavy anazy aho. Fantako ianao fa olon'ny fanahy tsy olon'ny fo. Mba avoay Berija handevona ny zanany. Il a payé cher hein. Manontany aho amin'ny olona. Mba aiza ho aiza Berija mba misy ma nandray azy ve nareo? Mba consulter-nareo ve izy mba tokony na dokotera anie le bandy kely iny e! Tsy nisy. Tsy nisy. Na izaho manokana ara, eritreretinareo amizany ny ingratitude an'ny Malagasy. Na izaho manokana ara ingratitude an'ny Malagasy tena teneniko anareo. Reny mivoaka ny gadra reny tsisy nisaotra ana na iray aza. Tsisy niantso na iray raha hoe Fleury a. Henonay lesy ny zavatra nataon'lah. Na henonay ny nataonao. Fa tena misaotra betsaka ho tanin'Andriamanitra. Za tsy mitady valiny a. Je tsy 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 hoe redevabilité zany fa fahalalam-pomba fotsiny. Tsy nisy na iray aza. Teneniko anareo amin'izany hoe où va cette société malgache? Ho aiza ity firenena malagasy ity raha ny hanitra ho tokony ho an'ny olona isaky ny misy zavatra miseho de omena daka am-bavafo, omena ny tsipa-dolaka ny tany. Indrindra indrindra fa ireto tanora izay tena niady sy nitolona. J'ai comme impression qu'on fait la, la promotion des vieux, des seniors. La, la preuve, ils étaient tous dans, dans, ino izy teo? Biary zao de mbola, Biary Marcellin hono zao de mbola any Tsiafahy. Mba miangavy mon colonel. Miangavy tompoko. Izaho tsy mahafantatra an'i Biary Marcellin an. Fa anisan'ny tena nitolona le rangahy iny. Mba avoay izy tompoko. Misy ihany koa le chauffeur an'ny UNESCO izy iny sa iza. Misaotra anareo nampahatsiahy anah, mbola any am-pigadrana ihany koa. Miangavy anao tompoko, mon colonel Andriamatoa Filoha, mba avoay ireo olona ireo. Izao an, ny ahy zany ny zavatra teneniko, tena aleo rangaha atao hoe miteniteny foana aho. Amin'ity fanaovana prospectivisme ity an, analyse prospective ity, de tellement ianao rompu ao anatin'le zavatra, misy paramètre be dia be manko mipetraka ary raha ohatra ianao efa zatra de efa mipetraka ao anatin'ny lohanao le izy ka vao mahita zavatra ianao de tonga de efa rapide be ny analyse-nao. hoe zao no andehanan'io, le simulation zany, tonga de mipetraka daholo ary mandeha any amin'ny tokony ho izy matetika. De eo zany no ahitanao hoe zavatra ohatran'ity izao no mety andehanany, izao no mety zavatra hipoaka, na ity hidona amin'ny rindrina, na ity ho tafavoaka. Ny zavatra tsy ampoizina ao anatin'izay zavatra izay dia izao, ny élément, ny élément humain na ny nature humaine. L'homme manko est très changeant ary izy mora miova, indrindra indrindra eo anatrehan'ny vola. sy ny fakam-panahy. Ary rehefa rabarabin'ny afo zay izy de miova izy. Ohatran'izay ny hoe tanora nanao zavatra, antitra, asa mora influencena no tonga feno naneno nameno ny efitra. Ny tanora mbola tety amin'ny arabe, teny Analakely, naka toerana ny sasany nanao déclaration sy ny karazany. Izao ny zavatra tiako tenenina. Mahatsapa aho, araky ny teniko omaly fa misy rivotra mifofofofo. Misy rivotra mifofofofo. Nareo tsy mahatsapa an'izany an? Fa za mahatsapa an'izany hoe misy rivotra mifofofofo miezaky ny hanapotika ary hi-créer chaos ao amin'ny firenena ary te handray mafy ny fitondrana. Zao e, teneniko anareo a. Tsy nampoizin'ny sasany ny fijoroan'ny capsat iny. Ho an'ny sasany izay tsy nieritreritra. Ary tamin'izany niteny moa izany hoe re hetsika fotsy ireo, tsy lasa lavitra ireo noho ny anton'izao noho ny anton'izao. Fa rehefa misy hoa fijoroana ohatran'izao ka miainga avy any ny tompon'ny lakile miteny hoe ok dia lasa izy zay hoa amin'ny ora tsy ampoizina io. Miseho tokoa ny zavatra, batain'ny tompon'ny lakile ny olona manembatsembana, vita ny zavatra. Eo amin'ilay tsy ampoizina izay mihitsy no teneniko hoe nisy olona nendrandra sy nieritreritra hoe ho azy le izy. Ary tsy iray na roa. Ireo olona ireo le karazan'olona tsy te handany hery. Tsy mahasahy. Fa feno fisalasalana. Tsy le olona manana an'le profil an'le homme d'état. Fa homme de l'occasion. Sinon des occasions. Sy ny opportunité. Rehefa mandeha le zavatra, rehefa miofa miainga le zavatra. Eny an-tanan'i Mickaël. Randrianirina ny entana. Satria nigadra ny risque mihitsy zany olona zany tao anatin'ny revy. Ary mbola verenany. Fanojo ny resaka, mena ny lakile, tapitapoka eo lasa naman'ny Mickaël Randrianirina daholo izy mianakavy. Henjana an! Tamin'ny Ingahy Randrianirina tany tany am-pigadrana, tsisy nahatsiaro azy. Tsisy nahatsiaro azy ary tsisy nahafantatra azy. Fa rehefa teny an-tanany le lakile, nomena azy ny lakile de eo vao misy miteny hoe fa fa ahoana no le ty ve de hahavita an'io? Eo daholo voanina hoe bandy garde du corps io, chef de région tary io. Raikitra amizay ny course fandehanana fitadiavana toerana. Miasa ny vola, miasa ny trafic d'influence, miasa ny népotisme. De adino ny tanora. Satria ny tanora tsy manam-bola. Satria ny tanora tsy havana. Satria ny tanora tsy fianakaviana. Zay ny zavatra mitranga. De jereo ny jereo ministera tsirairay. Sauf vitsivitsy. Izy mianakavy ny eo. Zava-doza. Zava-doza. De rehefa raikitra ve ny tsy mety de ny filoham-pirenena izy de izy dimy lahy no omena loza amizany. Fa nga izy voatery hanaraka an'ireo ministra ireo hoe inona ny ato anatin'ny kabinetra anareo ato, inona ny ato anaty birao anareo ato. Non. Misy zany tompoko ô. Tsy mahagaga raha reny ny sary mipoitra ery Ivato rakon'antitra daholo ny eo. Satria aty amin'ny fanombohana dia efa éliminer le tanora ary écarter-na. Na dia ny tolona zao ara le tanora, misy olona tsy hita tao anatin'ny tolona izy no mibahana. Raikitra ny ankandavam-bola na ity émission ity fotsiny ara. Mba natsony zany olona zany. Tena mba ampio rangaha fa tena tsy henjana anie le avocat sy ny karazany sy ny karazany. Tony fandaharana tony ne nanana olona natosika sy natao promotion e. Mba tsy hanome bao fotsiny izy ny teny tenin'i Ratsiraka izay. Todihan'ny lamosina ianao. Ianao indray ny fisaina eran'ny tanàna hoe mangataky lery. Mangataky lery. Mafiady lery. Io fa miaingan'entana. Tonga voalohany any amin'le olona nataonao promotion dralahy. Fidikaja fidim-boninahitra. Tsy mifaditrovana, tsisy menatra akory hoe vao omaly anie tsika no nataontsika an'izao ingahy Fleury Rakotomalala. Miala tsiny aho tompoko an. Tsy cas anankiray ny zavatra teneniko fa maro ny fitarainana tonga aty an. Manahirana ahy ny hiteny hoe any amin'ny ministera zao na ministera zao fa aleoko mampitandrina. Aleoko mampitandrina. Amina ministera anankiray dia tena misy mihitsy hoe havana no manapaka. Miala tsiny aho tompoko a. Tena miala fondro fa tsy havanako mihitsy zany. Manao entretien. Miantso mpiasa. Rehefa tsy eo ny minisitra, ataoko an'izay. Dia izy no misinedina eo amin'ny birao minisitra. Miantso ny collaborateur minisitra. Tsy afaka mba miresaka seul mihitsy ny minisitra. Fa tsy maintsy eo. Manatrika eo ireo olona ireo. Tsy intsony ny secret d'Etat. Tsy misy intsony. Tsy misy intsony ny secret de l'administration. Jerena anefa ny qualification an'ireto olona. Loin et très loin de la compétence exigée. Tsy havanako amin'ny havana izany. Miala tsiny aho tompoko. Tsy izany no natao hoe fitondram-panjakana. Tsy eo, tsy eo, tsy eo, tsy eo ingahy minisitra. Misinedina ambony birao minisitra. Ity tovovavy. Izay fantatra loatra hoe iza. Ary ahoana koa ny fitondrana tena no miantso sy misinedina mibaikobaiko ny mpiasan'ny ministera iray manontolo. Izay mazava ho azy fa izy mianakavy ihany koa. No. Tsy havanako izany an, tena miala tsiny aho. Ary tena indrindra indrindra fa fanambanimbaniana tanora. Ary tsy hoe tanora n'importe qui. Tanora nitolona. Ary tanora niady, nirisika mihitsy tamin'izany andro, tamin'izany andro nandeha tamin'ireny rotaka tany Madagasikara ireny. Sahako miteny an'izany. Nisy izany. Nisy ny action isolée. Nisy ny opération isolée. Nisy ny fandaniam-bola. Ary jusqu'à hatramin'izao ary zany tano, ny ankabeazan'izany tanora izany ao anatin'ny firaisana sy fikambanana amin'izany mbola bakin'ny trosa. Zany ilay firenena malagasy. Any amin'ny hafa indray no alefa le promotion. Fa tsy mba olona niara-niketrika taminao. Tsipahanao menao ny savate double. Sao dia mba tsy rariny kosa zany e? Aiza le ronono sy tantely niainga teo Analakely? Ireto tanora maromaro. Tsisy hita. Normal be reo raha miantso ahy. Normal be reo raha manatona ahy. Ny hamaranako azy dia izao. Miteniteny foana hoa io vavako io. Fa rehefa mitranga le zavatra, eo mpitenenana azy dia raisina fahavalo. Tsy mampaninona anah anie. Averiko ary teneniko amin'ny olona foana, za tian'Andriamanitra. Tian'Andriamanitra, meny opportunité foana, meny occasion foana, meny saina manao zavatra. Andro lehibe anah ako androany raha tianareo ho fantatra. Tsy anniversaire. Fa misy ny valim-bavaka ihany koa. Mamaly vavaka an'Andriamanitra ho an'ny olona mahitsy sy miezaky ny mametraka ny marina sy manaja ny teny tenenina. Mamaly vavaka izy. Raisina fahavalo aho rehefa miteny ny marina. Ahoana moa izaho tamin'ny tamin'ny andron'i Andry Rajoelina? Fa maninona hozy izy no ataon'i Fleury an'izany? Aa, izany ny marina momba anao a. Izany hozy izy tena miezaka. Aa, totakely ianao a. Nalefany taty Lanto Rakotomanga. Hoe mba ataovy moramora hono, ohatran'izao. Ah, ah, ity zavatra ataoko ity hoa tsisy concession, tsisy état d'âme, fa ny zavatra tokony tenenina dia tsy maintsy tenenina hoa. Na iza izy na iza. Na izaho izao ara manao fahadisoana eto amin'ity fandaharana ity dia miala tsiny public aho hoa. Ka ataovy tonga any an-trano, any am-pototsofin'i Andry Rajoelina fa azo atao tsara ny miresaka hoe Andao asiana karama, asiana an'izao, mais à une seule condition, miova ny toetrany. Ajalony ny fangetanana. Alaviro Mamy Ravatomanga. Ka rehefa tsy vitany izay dia aza mitonatonana aty hoa. Iny Lanto Rakotomanga iny vavolombelona an'izany. Herintaona alohan'ny hitsangan'ny zavatra. Raisiko vavolombelona mihitsy anao Lanto Rakotomanga. Noteneniko Lanto Rakotomanga. Ialao pa hoa. Manomboka calme amizay ianao ranabavy hoa. Fa ho ratsy anie ny zavatra hitranga eo. Dia hoy izy tamiko hoe, Zoky a, mafy be izy e, mafy be ry zareo e. Mafy be ry zareo zoky a. Eny ara hoako. Za ve moa hiteny hoa, mafy be zany zareo a. Misy olona, misy mafy anie ao an-danitra ao aho e. Hum, hatreto aloha zoky ohatran'ny tsy hitako izy a. Mafy ry zareo. Tena rahalahiko tena akaiky aho. Tena akaiky aho. Mon frère adoptif. Herintaona ihany koa mialoha ny zavatra mitranga toy aho. Tsy nanaka ny fihavanany mihitsy aho tamin'i Mamy Ravatomanga. Fo za mantsy an'le rahalahiko zay. Mety mihaino ahy izy zao. Ary mety mitomany izy mihaino ahy, mihaino anahy zao fa sûr. Hoy za taminy, zandry a. Mialà anao lavitra amin'ity Mamy Ravatomanga ity fa ho sahirana amin'io anie ianao ry zandry e. Mamay be anie hoa zavatra miainga eo e. Mamay be anie hoa zavatra miainga eo ry zandry e. Ah, mitovy ihany koa ny valiny tena. Zoky a, mafy ry zareo. Tu peux pas savoir zoky a. Tena Tsy, à côté de lui ozy izy tu vaux rien, zay mihitsy ny tenenin'ny zandriko, à côté de lui tu pèses pas ozy izy, mais c'est pas moi anie hoa e, c'est pas moi mon petit frère, six mois avant mbola niteny aho, elao ry zandro aho, zao le zandriko manjary lasa vo, efa nitenenina izy zany, Fa entin'ity le loyauté sy fidélité ao an'amitié de vo, vo, tafiditra angrenazy. De mety tsaroany tsara mihitsy ngamba ny zavatra noteneniko hoe elao pa fa mamay be. De tafiditra angrenazy le zandriko. Amin'ny zavatra tsy nataony ary. Isaorako mialoha ny fitondram-panjakana. Hoe misaotra anareo satria raha ny feo henoko aty dia mahatsapa nareo fa tsy niezaka nanao an'izany hanongam-panjakana izany ny zandriko ary efa ela izy niteneniko an'izany hoe ajanony ny fiarahana amin'io boay io. Isaorako ny fitondram-panjakana sahady hoa. Mangataka aho hoe avoay ny zandriko. Misamborina ny zandriko aho. Ary navelako mihitsy andeha amin'ny tokony ho izy ny fitsarana. Tafiditra canal le zandriko. Nampitandremana fa mafy loha. Zay no manahirana amin'ity zavatra fandaharana ataoko ity. Satria lasa tsy manana namana aho. Lasa tsy tian'ny olona aho. Noho ny le fitenenana ny marina. Indrindra indrindra ny olona izay eritreretiko fa akaiky ahy. Tsy zakan'ny olona ny filazana ny marina. Hoe zaho ianao. Tena miala tsiny aho sady tena mifona. Tsy zakan'ny olona izany. Dia lasa fahavalo aho. Dia izany ijoroko vavolombelona aminareo hoe na rahalahiko izao ary akaiky ahy, mon frère adoptif, noteneniko tamin'izany Mamy Ravatomanga izany, ianao pa! fa mafy loha. Mitsanga tokoa ny tokoa. Zany ndray ne sahirana. Efa herinandro maninona zao tsy mahita tory. Et pourquoi Seigneur j'ai pas pu convaincre? Pourquoi je n'ai pas su convaincre mon frère? Fa maninona no zao foana le izy? Tenenina de mitranga le izy. Aza sasatra ozy mizara ny teniko, zaraiko amintsika mianakavy zany e. Samby ho tahian'Andriamanitra ary mamerina fisaorana foana hoa zany mpitondra fanjakana amin'ny zavatra mitranga. Satria fantatro fa handray fanapahan-kevitra positif nareo momba ny rahalahiko, isaorana tompoko, veloma mandra-pihaona tompoko.